Ravina malala am-pifaliana mandrakariva no azontsika mihaona toy izao fanatri-tava, fampizara mofon'aina, mihaino ny tenin'Andriamanitra ary koa ny votoatin'izany ho entintsika amin'ity toloandro omen'ny Tompo antsika ity. Ao aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika izay manolotra ny tenany noho ny fahotantsika, hanafahana antsika amin'izao miara-belona ratsy fanahy izao araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amen. Alarobia 11 septambra 2024, Ibanjihina lohateny manao hoe Miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, mitafy voninahitra Izy. Jehovah mitafy, eny misikina hery Izy. Ary izao rehetra izao nampitoeriny ka tsy hihetsika. Ny seza fiandriananao nampitoerina hatramin'ny fahagola, ary tsy izay hatrizay ianao. Manandra-peo ny riaka Jehovah ô, eny manandra-peo ny riaka, mampirohondrohona ny feony ny riaka. Mihoatra noho ny rano, sady be no mahery. Eny, mihoatra noho ny ondran-dranomasina lehibe, ny voninahitr'i Jehovah any amin'ny avo. Ny teny vavolombelonao dia marina indrindra. Fahamasinana no miendrika ny tranonao mandritra ny andro maro, Jehovah ô. Amen. Inona no havaliko an'i Jehovah noho ny soa rehetra nataony tamiko? Handray kapoaky ny famonjena aho, ka hiantso ny anarany, anaran'i Jehovah aho. Hanefa ny vadiko amin'i Jehovah aho, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Ianao no anantenako. Fa anaty mpisarana. Ary ny anaran'i Jehovah no antsoiko. Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Dia eo an-kianjan'ny ny tranon'i Jehovah, eo afovoanao ry Jerosalema. Haleloia, haleloia. Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Dia eo an-kianjan'ny ny tranon'i Jehovah, eo afovoanao ry Jerosalema. Haleloia, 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 haleloia. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mpanavotra sy mpihaino vavaka Ianao, ka manomana anay satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ary mey voninahitra sy anaranao masina izahay, ary dia mahatsiaro ny tenanay izao Tompo manoloana izany rehetra izany fa tsy tanteraka noho ny fahamasinanao. Koa manatona Anao am-panetren-tena izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay, noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy ho anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny fananao masina mba hamantaranay ny sitraponao, ka ahaizanay miorina amin'ny finoana Anao Jesoa Kristy. Ka aoka hitombo ny finoanay Tompo ô, dia Ianao ilay Masina. Amin'ny anaranao Jesoa Kristy Mpamonjy anay, no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonenao antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo faha 116, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha 11. Mivaky toy izao. amin'ny anaran'i Jesoa. Izao tia an'i Jehovah satria efa nandre ny feon'ny fifonako izy. Satria efa nanongilana ny sofiny tamiko izy, dia hiantso aho raha mbola velona koa. Nihodidina tamiko ny famatoran'ny fahafatesana, ary nahazo ahy ny fahorian'ny fiainan-tsy hita. Nahita fahoriana sy alahelo aho. Dia niantso ny anaran'i Jehovah hoe aho, Jehovah ô, fona aminao aho, vonjeo ny fanahiko. Mamindra fo sy marina Jehovah, eny, miantra Andriamanitsika. Miaro ny kely saina Jehovah, reraka aho dia namonjy ahy Izy. Miverena ho amin'ny fitsaharanao, ry fanahiko, fa Jehovah efa nanisy soa anao. Dia namonjy ny fanahiko tamin'ny fahafatesana Ianao, sy ny masoko tamin'ny ranomaso, ary ny tongotro tamin'ny fahatafintohinana. Andeha eo anatrehan'i Jehovah eo amin'ny tanin'ny velona aho. Nino aho, niteny tokoa aho, mahantra indrindra aho. Hoy izaho tamin'ny fahatairako, mpandainga ny olona rehetra. Amena. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay Mpamonjy antsika, ilay Jesoa Kristy ilay Mpanavotra antsika. Mofonaina ho antsika anio ry havana, novakiana tamintsika teo ny Salamo faha-116, andininy voalohany ka hatramin'ny faha-11, dia milaza ny amin'ny fisaorana nataon'izay saiky maty, kanefa novonjen'Andriamanitra. Izao ny tsapa ry havana azo zaraina, Mpanavotra Andriamanitra, satria mpihaino vavaka. Mpanavotra Andriamanitra satria mpihaino vavaka. Izaho tia an'i Jehovah satria efa ndre ny feon'ny fifonako izy, hoy ny andininy voalohany. Fijoronana vavolombelona no hita eto ry havana. Ambara fa ny Tompo dia manan-tsofina afaka mihaino ka mandre ny fifonana sy ny fitarainana. Sambatra isika ry havana, manana an'i Jesosy izay mipetraka ankavanan'Andriamanitra Ray mifona sy mivavaka ho antsika. Mazotoa àry ianao miresaka amin'ny Tompontsika. Aza misalasala, mijoroa ho vavolombelona amin'ny valim-bavaka maro izay omeny. Ambarao amin'ny Tompo ny fitiavanao. Fa izao koa ry havana no hafatra tsara, Mpamindra fo sy mpiantra Andriamanitra. Mamindra fo sy miantra Jehovah. Eny, miantra ny Andriamanitsika. Be fitiavana ny Tompontsika ry havana. Rehefa manery tena eo anatrehany isika ka miaikeloka, mangataka famelana aminy, dia mamindra fo sy miantra izy. Noho i Jesoa Kristy, ilay avotra noho ny fahotantsika, dia mihaino sy mamindra fo ny Tompo. Aoka ry havana tsy hararaotina atao fahazarana io famelan-keloka atolony io, fa ho raisinao amin'ny tena finoana hahavelona tsara ianao. Mitondra fahafahana sy fanasitranana ny famindram-pon'Andriamanitra. Fa izao koa ry havana, Mpiaro sy Mpamonjy ary Mpampahery io Andriamanitra ivavahantsika io. Mpiaro sy Mpamonjy ary Mpampahery. Reraka aho, dia namonjy ahy Izy. Tafalatsaka tao anatin'ny harerahana tanteraka ny mpanoratra eto. Efa nanakaiky ny fahafatesana. Tsy ampy niatrehina ny zava-misy intsony heriny samirery manoloana ny adi-tsaina sy adim-panahy nahazo azy. Soa ihany, soa ihany fa misy Tompo azo itarainana, izay mahita sy mahalala ny zava-misy marina. Dia hoy ny Tompo hoe, Antsoy Aho, dia hovaliako ianao. Apetraho aminy ary ry havana ny fanahintsika rehetra, ary izany ny hafatra ho anao, satria Mpanavotra Andriamanitra, Mpihaino vavaka Izy, Mpamindra fo sy miandry Izy, Mpiaro sy Mpamonjy ary Mpampahery Izy. Dia ankinina Aminy ny zavatra rehetra, ho voninahitr' Andriamanitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay mampahafantatra fa Mpanavotra Andriamanitra, satria Mpihaino vavaka ka mamindra fo sy miantra ary Mpiaro sy Mpamonjy ary Mpampahery. Tompo ô, vavaka aminao indray ary izahay, hametraka izao asa fitoriana ny filazantsaranao izay ataonay izao, ahaizanay miorina amin'ny finoana, hizarana ny fiorenana izany finoana izany koa any rehetra, ka hita ianao ireo tompon'andraikitra rehetra amin'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara, manomboka any amin'ny filohan'ny fjkm, ireo tompon'andraikitra samihafa ao anatin'izany Fiangonana izany, hatraty amin'ny vahoaka kristiana rehetra tsy ankanavaka, mba omenao hery, omenao tanjaka, omenao finoana miorina tsara, aiza mijoro ho vavolombelonao hiarovana azy ireo koa, mety manateraka ny vinan'ny fiangonanao, ka hanana fahatokiana fa Andriamanitra mitsinjo ianao, Andriamanitra miantra tokoa. Mivavaka aminao izay Tompo Jesoa, mametraka ireo marary am-pelatananao. mba ho sitraninao. Atsoro ny tananao Jesoa, hanala ny aisotra aretina rehetra, ary ampianao koa ireo mpitsabo ny amin'ny tolo-kevitra tsara izay ahazoana mitsabo, ny fanafody izay hohanina mitondra fanasitranana. Dia ampaherezo Tompo ireo azon'ny manjo, ary vonjeo ireo marefo sy kola sy ireo sahirana, mba ho tsinjovinao. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano, ny fikasana, fivezivezena, Ny vavakay dia teo anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, efa nampianatra anay nivavaka manao hoe, Ranay ao izay any an-danitra, hohamasina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminareo ny tsodrano izay atolotry ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny fiadanana, izay nitondra an'i Jesoa Tompontsika Mpiandry lehibe hiala amin'ny maty, mitondra rano fanekena marak'izay. Izy anie tanteraka anareo amin'ny tsara rehetra noho ny sitrapony, ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahany eo imasony, amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.